Ia, tsy ampiandry ela fa miala tsiny fa nisy zavatra tsy maintsy nataoko de urgent, de tsy maintsy niakatra kely aho fa adinoko eny. De efa tsy nifafako moa zany le en direct atao a, fa mijanona ao de manarany resaka zay fanaovana amiko ao ambony ao. De ohatrohatran'izay zany le fadehany la patronat. De misy nareo manontany hoe misy anefa ny karazan'olona sasany a tonga de mahazo ino ty izy teo filazako azy, même pas une semaine de efa mahazo résultat. Dikan'izay zany ny olombelona samy manana ny type de peau-ny, samy manana hoe zao na zao ny type de peau an'le olona, de ça dépend. Fa ny anahy fotsiny zany ny amafisiko hoe tsara de tsara lay crème la patronat, satria za Black Nadia moa zany tena nahita vokany, tena nahita vokany. De tiako tenenina manaraka hoe mila ahoana moa zany itenenako anazy? Pardon, efa maro ny afa-po, tena maro ny afa-po. Misy namanay avy any ivelany any tena hoe afa-po. De misy ihany koa ny teny hoe: "Nadia, mbola tsy niova ny vatako." Eo le tiany Nadia ho azavaina hoe manana ny type de peau ny olona. Ohatra hoe misy ny olona tonga de hoe vetivety de fotsy, misy ny olona le mandalo traitement kely mihitsy aloha. Azafady, mba meo an'le boîte na produit ny zareo fa mba sambasambako koa manao hoanina. Voilà, ho anao zay mahita an'izao en direct ako zao zany a, ho anao zay manao JP, manao commande a, dia mahazo cadeau 100 000 ariary a, 100 000 ariary a, de 150 000 ariary, de 50 000 ariary zay mivaly amin'ny alahady zao. De ohatran'izao zany ny atao hoe la patronat. Ity no atao hoe la patronat, ity ilay zavatra goavambe ampiasainy Black Nadia. Sady manositra ihany aloha zany za. Io le zavatra goavambe ampiasainy Black Nadia ity. De ny avantage ny patronat zany, na tasitasy majinijinika dioviny patronat. Jerenareo zao ny anahy kihoakoiako, efa ela manko za tsy nanao, fa na ity kiokio ty zany mazava be, na ny helika mazava be, ny vatanao rehetrarehetra zany a lasa fotsy be daholy. De i anao zay anao commande zany a, tsisy mamaly message zao a, tsisy mamaly message nao satria tsy miasa ny ankizy, fa za fotsiny zany mba hoe mba manao en direct mama, fa elaela anao tsy nanao en direct. De ity zavatra ty amizay tompoko a, gamme izy ty: savon, baume, huile, crème. Le huile atsika moa zany zao mbola rupture aloha, satria tiako fantatrareo hoe ny mélange nyity zavatra ty misy crème, misy eto a, fa misy crème afarin'ny Black Nadia avany Cameroun, satria manana produit enjana be ry zareo ao. Dikan'izay zany a, manana zavatra spécial tsy fantatrao a zany a mifangaro amin'ny la patronat ity. Le patronat boîte ray ity, le patronat boîte ray izay kalohalohanao zao, fa elaela tsy nanositra za, de manararaotra mba ho fotsifotsy atoliarany. Voilà, io zany zao za manositra an'io même pas 2 jours, satria efa folaka le peau-ko, efa folaka be ny peau-ko, na nyvatako rehetrarehetra ao mazava be daholy. Voilà, de ohatrohatran'izay zany le izy. De ho anao zany a, nasiany Black Nadia ny atao hoe big patronat ity. Big patronat ty amizay zany, raha ohatra ka hoe mipetraka any tany lavitra anao, de ity big patronat ty mahampy anao a, de manana an'izao couleur tadiavinao zao ianao, mba tsy hanaovanao va et vient, satria raha lavitra zany ianao, ohatrany hoe misy namanay zao na tonga anananao an'ity zany zao a, misy clientenay any Suisse, Canada sy ny tariny manafatra, de manamboatra an'ity ngeda be ty Black Nadia mba ialan'le va et vient. Na anao any Diego zany, na ho anao aiza na aiza zany a, ity tompoko a no jifaonao. I Black Nadia tsy mamitaka zany, fanjatra tiako tenenina, mahaiza nareo manaraka ny zavatra zay atoronay. Za nge hoa tsy nianarako ane io e, fa za no nandalina hoe ahoana ny atao, ahoana ny atao, ahoana ny atao. De. Ny avantageny fotsiny zany, ny produit ny Black Nadia, produit ny Blindé Beauty moa zany, hita porofo mivantana eny amin'ny Black Nadia hoe aivy lasa ohatry zao marina i Black Nadia. Azonareo zegny, lasa ohatry zao marina i Black Nadia. Iny zany ny cliente tonga de resy lahatra hoe ay kosa ve tsy mandainga kosa ny anazy, fa hita porofo a hoe lasa ohatry zao izy. Misy ihany koa ny tianao le la patronat amy tare fotsiny, satria araka ny teneniko a, raha olona misy fatroa zany ianao, de i fatroanao io zany a esorin'ny patronat teo daholo mihitsy, de peau vaovao no avy ao ambany eo, mipoitra avy eo. Dikan'izay zany, reny panda manorisory anao reny, esorin'ny patronat reny. De ny prix an'le prix ny mini patronat zany a 60 000 ariary fotsiny. Midira MP anao, fa za tsy de tia miteny prix eto amin'ny Facebook. De zao ny zava-misy: lany ny patronat zao, de anatin'ny manafatra zao ho anao zay manao commande sahady zany aty amiko a, de moins 20 000 ariary ny lehibe ihany zay tompoko a, fa ny kely kosa aloha efa mahazo tombony be nareo. De rehefa manao an'le commande zany nareo, tonga de miteny hoe réservation. Azonareo zay manao réservation, satria araka ny teneniko hoe misy avy any Cameroun ny zavatra fangaroko ao anatin'io, de misy moment zany lany iny, de miandry kely indray any fahatongavany entana. Ho anao zay lina, ho anao zay te ahita porofo hoe tsy mandainga zahay, efa manana point de vente tsika, fa noho ny fangatahany be sy ny maro hoe Black Nadia, Black Nadia ozy izy ireo, mitadiavanao solution amle mba le ahatongavan'le entana aty na de tsy mandeha any an-tranonao zahay. Ny nahatonga ny Black Nadia zany anisafidy hoe makety an-tranoko ny olona zay maka ny produit, mahita na mivantana indraindray, ary en plus nzay koa hoe garantie reo hoe ao amin'ny Black Nadia marina no angalana ny entana zay. De zao zany Black Nadia ankehitriny lasa fotsy be a, jereonareo ny tahanako zao. Ny avantage ny patronat amizay nefany a tsy mana maintimainty be tanana zay le teneniko anareo hoe misy dikany mahagamme anakefatra ny patronat, efa voasokajy eo avokoa hoe inona de inona de inona de inona, tsisy risque ntsony. Maro no milaza hoe tsisy effet secondaire ve? Ny effet secondaire ane re tompoko de arakaraky ny fampiasan'ny olona anankiray ny zavatra anankiray. Par exemple, ianao zao mandeha amin'ny dokotera, de ozy izy dokotera hoe aspirine masitrana an'io aretinao io, mihinana ray atoandro sy ariva ianao. De rehefa avy eo mamaly commentaire, de ozy izy anao hoe aa aleoko ia tonga de hihinana aspirine roa ndray mandeha isan'andro amizay malaky sitrana. Zay le erreur, zay le erreur. Nareo zany zao mividy an'io crème anay io a, za Black Nadia zany efa nanao an'io amam-bolana vo nizara anazy aminareo. Dikan'izay efa haiko ny fomba fampiasan'io, haiko ny tsy manamena ny vatako, haiko ny tsy manimba ny tarehako. Be de be ny olona mahita ana mivantana za, hitanareo neka tsisy fond de teint, lasa fotsy be a, lasa fotsy be a. De ny olona sasany moa zany miteny hoe ohatray hay ve Nadia marina io zavatra teneninao teo e, marina ve kay Nadia ozy zareo le zavatra ataonao pub, haike fotsy be marina ianao zao, fotsy be marina ho aza. Tsy midika zany ho aza hoe ah tsy teo mainty intsony, fa ça fait partie de mon business. De miezaka maneho an'ilay clienteko aho hoe tena manaporofo ny clienteko. Azonareo zay zany mahakasika ny la patronat. Midira MP anao a na miantso mivantana. Misy moment mantsy ny olona miinsiste kely hoe ah tsy maintsy maheno feon'ny Black Nadia. De raha sendra mandalo ao an-trano aho, de ty mama mba raisy kely hony ty olo ty fa tia henon'ny feo anao hony, de mandray aho. De zay zany le izy. Iresafintsika kely indray ny azafady akia mba atsoy kely lah. Za manko rehefa manao en direct de profitena fa par hasard be. Za nge re olona ka même pas 2 semaines nanao an'le essai tam'izany, de nalany telo boîte aho, de nivoaka le couleur de peau, de napiko kely farany satria za manko lasa botabota ato, lasa botabota am'le manao mihinana fanafody, am'le manao traitement, de lasa botabota, de ohatrany lasa tiakotiko zany hoe botabota no lasa mazavazava kokoa, de nanampy aho. De quatre boîtes zany, quatre boîtes eraky ty zany a na tafavoaka an'io vatako rehetra io zay. De misy avantage be zany ianao mahazo an'ity satria fois ina moa zany, efatra am'ity ny ray boîte, nefa ny prix-any a roa am'ity fotsiny raha makaray am'ity ianao. Ka ho ana Black Nadia zany, de mizara eto foana raha ohatra ka lina moa zany ianao, de manjifafa za Black Nadia no manoro anao ny fampiasana an'io zavatra io. Ya, atsika eto tsy hanao resaka be de be loatra hoe hiditra détail amina commentaire nareo, fa zay afaka valiko no valiko, de zay zany le izy. De ho atsika rehetrarehetra any atokantrano zany a, ianao zay mahita anah am'izao fotoana zao, ke la miproduit anareo complet za zay. Izahay Blindé Beauty tompoko a dia société majinijinika ohatran'ny olon-drehetra eny fotsiny, fa ny avantage dia hafa mihitsy, hita porofo fa mahaiza fotsiny zany mampiasa rehefa mba manoro anareo izahay ya. Na nareo any andafy nareo aiza, de manome izahay fa miantso fotsiny. Ameo dodosy a, ameo Blindé Secret a, ameo boîte fa misy ao. Ambony. Ya. Ty fa misy. Zao, voilà. Ty fotsy. Tasifasiko amity ty satria za nanao amity teo ity zany a. Le baume anankiray a fampiasa amin'ny tanana rehefa manao an'le la patronat zay ny tsy mahamaintimainty be ny tanatsika e, mivoavoagna zay no tsy mahamaintimainty be ny tanatsika ity mantsy somary midérange raha maintimainty be zao zany. Ny an'ny Black Nadia io, ny tanako za kosa aloha tena lasa fotsy be, tena diso lasa fotsy be, fa araka ny teneniko raha tsy teo fotsy be zany moa ianao zany a, de anjaranao mandanjalanja an'le volume an'le crème ahosotra ao amin'ny vatanao. Fa ny avantage fotsiny a, i patronat tena mahavariana ho ah, tena mahavariana ny patronat, tena lasa fotsy, tena lasa fotsy. Misy zao ny olona sasany a, misy namako sasany a, tsy teo fotsy be izy fa lasa tsy maintsy nanao fotsy izy satria patronat manala cicatrice. Azonareo zay, manala cicatrice i patronat, ohatrohatran'izay le izy, fa tsy voatery hoe tsy fier tsony na ohatr'izao igny, fa tsy idirantsika lalina iny satria miaina eto amin'ny Facebook anie re olona efa raha mahita e raha mahita ny eto, de maniraka ny olona ianao. Ny tiako tenenanareo fotsiny zany, aza miasa loha be hoe dermatologique, tsy haiko raha ino, laboratoire sa ina, tsy haiko, quelque chose comme ça. Tsotra be ny teny Black Nadia hoe tsy voatery anjify ianao, azonareo, fa sitrapo io. Aza misahirana be manaratsy ny Black Nadia gauche à droite, efa teneniko hoe ato foana za mizara foana amin'ny clienteko ato za. Ary ny zavatra anisan'ny mampiavaka ankehitriny a, tena mandeha be ny produit-ako. Ny antony hita preuve be kosa hoe ay ve ohatr'izao ianao, pardon, de zay olona tianao manao, zay tsy tianao manao, mahazo manaratsy ny mpanaratsy, fa tsy olana ankehitriny ntsony zany. Azonareo, samy manao zay mahasosoa ny fiainana. De ho anao zelina, araroty, tena araroty, araroty. Dian'izao misy ny manontany: tsy miverina mainty tsony ve Black Nadia? Tsy miverina mainty tsony ianao satria efa meny Black Nadia solution. Tsy mampiverina ny vatanao mainty intsony ianao. Za nge efa miteny anao hoe haiko daholo io e. Na n'inona na n'inona ny rehetrarehetra ilainao, apetraho ny fanontanianao. Efa ela anie za tsy nanositra e. Io. Efa ela be za tsy nanositra. Mbola io foana couleur de peau-ko. Satria misy système igardena an'io couleur de peau io. Maro nareo manontany ary raha azona masoandro? Efa misy zavatra omeko anao hosoranao ny vatanao. De afaka mandehandeha ohatry ny olona rehetra ianao rehefa azonao a le couleur de peau tianao. Oh, be dia be neny. Tsy asiako resaka lava be fa raha liana ianao de alefaso ny commande. Zay mahakasika ny la patronat. Rapitso misy mamaly message nareo a, fa za manko androany no mba mazotozoto mikorana eto de mikorana. Idirako indray ty. Aiza ny savony ty nga lany? Lany daholo. Bon. Ity. Ty zavatra ty. Tamin'ny mbola tsisy la patronat de be dia be manontany hoe ino maha tanora lalandavanao Black Nadia? Ino maha tanora lalandavanao? Tandremo a. Inona maha tanora lalandavanao Black Nadia? Ity ny départ ny zavatra nampiasaiko. Ity zavatra ity. Ity zavatra ity zany reto tena miracle be izy ity. Ianao zany mampiasa anazy a. Ohatra androany alina ianao. Aza misahirana be fotsiny manaratsy anah ato. Fa za tsy hamaly anao fa za mijery anao fotsiny. Zay le izy. Dia ity blindé tsisy mamaly MP nareo mihitsy aloha zao a. Tsisy mamaly MP zao fa rapitso reo mamaly. Blindé secrète. Ity zavatra ity zany na reraka ianao, na misy aretina aty ianao, na misy mony ianao, na misy cerne ianao, na misy ride ianao, andro iray alina fotsiny ity ampiasanao fa tena ampitson'iny ianao dia mahita résultat. Afaka miantso anah ianao raha mandainga. Tena miracle, tena miracle. Merci anareo an. Zay manaraka ny en direct ko ato. Zay. De ity zavatra ity. Osory nge ty amin'ny alina, somary reradreraka iny ianao na mangamanga na mifaritra ny tarehanao. Fa mifoha ianao maraina tonga de mandimandina tanora kely, tena hoe tanora kely. Ity no nanombohan'izy io. Miaraka amin'ny savon izy ity. Ity koa tompoko efa mandeha 100 000 personnes mahery ny clientenay aminazy ity. Mba asianareo contact fotsiny koa sa hoe efa misy contact hony ao. Ah. Ity zavatra ity tena hoe miracle, tena miracle. Ny anahy fotsiny zany hoa, ny anisan'ny mahafaly anahy fotsiny, mahafier anahy de hoe tsy mandainga ny produit amin'ny Blindé Beauty. Maro ny clientenay na hatraiza na hatraiza na hatraiza na hatraiza na hatraiza na hatraiza. Zay mahakasika an'ity anankiray ity. Ho anao misy mony, ho anao misy areti-, inona moa ity? Matetika manko ny olona misy areti-po a, mangamangana indraindray sy ohatr'izany. Ity manala an'izay. Midira MP anao raha intéressé. Ny vierge tsir. Ny vierge tsira. Ny atao hoe vierge tsira dia manala tsatrakotra. Produit naturel izy ity. Ny vierge tsira zany a, ny dodosy a, produit natioraly daholo. Manana vierge tsira ihany koa tsika. Ay, ataoko angamba madame Razanadrakoto a, efa nanao annonce teto aho mahakasika ny huile. Aza tezitra na malahelo neny a. Ny adresse ny tranoko efa nomeko. Matoa zay zavatra zay zany napetrako de hoe tsisy fisolokiana na halatra am Blindé Beauty. Fa matetika fotsiny indraindray ny service somary taratara satria dodosy. Presque tsy eto Madagascar daholo zany ny anafarako an'ireo produits ireo. Ny huile zany zao an, rupture totale ny huile. F'efa nanazava za Black Nadia hoe ny huile ange ka efa tapitra mihitsy ny traitement-nao, efa mahazo an'ilay hafotsiana tadiavinao ianao vao mampiasa an'ilay huile. Dikan'izay zany an, Misy ny olona mitady huile, misy ny olona tsy mitady huile. De ho andry zany zao neny a, le manoteny hoe mitaraina. Alefasy manokana ny message-nao. Hitanareo reny fitarainanareo reny ange ka ampitan'ny ankizy amiko e. Mama, raiso andraikitra kely mahakasika an'ity madame ty fa mitaraina kely izy. Mama, raiso andraikitra kely ty olona ity fa somary masiatsiaka izy, tsy zakanay. De za no mandray andraikitra. De mahakasika ny huile ndry neny, rehefa tonga ny huile a, de alefanay ny pub a, de manao retour fotsiny nareo hoe izahay le olona. Tsoriko aminareo nge fa fantatray daholo nareo zay mividy patronat tsisy huile e. Fa ianao zany afaka mampiasa patronat tsisy huile satria mahazo an'le couleur de peau tadiavinao ianao a vao mampiasa an'iny. Dikan'izay, mahazo an'ity ianao ka tsisy huile, mety hoe afaka miantso anahy fotsiny ianao: "Nadia, azoko amizay le couleur de peau, alefaso amizay ny huile-ko." Fa ny huile atsika eo am-panafarana anazy tsika zao, huile sy ny crème d'eau douce. Fa ny avantage oa, ianao zany zao raha manao JP amizao, de ozy ianao hoe JP réservation, satria amy semaine atsika vao mahatonga patronat. Fa ny avantage-nao de izao: efa mandeha 40 000 mahery ndray zao ny clientenay amy la patronat. Dikan'izay zany a, io zavatra io mbola tsy manana an'le moyen, tsy moyen ara-bola fa any amy douane, mbola tsy afaka manao be da be, tonga de be da be aloha tsika atreto. Ka ho anao zelina zany a, tonga de manao réservation hoe JP réservation, de manome vola ianao, de listeko. De ny avantage-nao zay manao JP réservation, moins 20 000 ariary. Tadidio zay a, JP réservation hoe na ho an'ny dodosy io a, na ho an'ny la patronat a, de moins 20 000 ariary daholy ho anao zay manao JP réservation. Ny antony amafisako an'izay, tsy de hoe fitiavam-bola loatra sanatria, fa so de tonga ny crème ka miala tsiny indrindra tompoko latsaky ty, so de tonga ny crème taraiky ianao, satria zany zao am'izao misy olona any amin'ny faritra tonga de misy maka 10 boîtes, 20 boîtes, ohatrohatran'izay. De tereniko miandoha aty am-piandohana JP réservation hoe de rehefa manao réservation ianao a, de mandefa vola, de noteko iny vao tonga amizay ny entana, de anao zay nanao réservation no mahazo aloha, sady mbola moins 20 000 ariary ihany koa. Afaka manao récupération ety an-trano ianao. Mazava be hoa, efa nanaiky an'izany Black Nadia, efa voafehitsika zany mahakasika an'izay. Manomboka rapitso mamaly amin'ny peny ankizy a. Voilà, ianao zany raha tonga de anao traitement, tsy hanao va et vient mihitsy aminay. Voilà, ity tonga de big patronat zany ny alainao. Raha miteny ianao hoe ah, ty fotsiny aloha Nadia, de ty fotsiny aloha. Raha miteny ianao hoe tare fotsiny Nadia, misy trekiteko kely fa tiako misy zavatra hiala eo amin'ny tare, tiako fotsifotsy, de mini patronat zay le izy. Misy ny crème vergeture toy zay sy toy zay zany, de mametra fanontaniana anao fa mbola vonona amaly anao za ao. Ay, ny fampiasana, pardon, misy tsy mazava aminao fampiasana anazy, averiny Black Nadia ndray ary. Ny la patronat tompoko a, dia crème anankiray a, manafotsy be ny vatanao iray manontolo, la tête au pied, na io ratsa-tongotra ao lasa fotsy be daholy. Ny olona samy manana ny tiany ny couleur de peau. Misy ny karazana andian'olona de hoe tiako azava fotsiny aho izy. Namboarin'ny Black Nadia noho ny fangatahanareo i big patronat zany a, nangatahany zareo avy any ivelany sy avy any amin'ny faritra hoe manaova ngeda be boîte ianao Nadia, beka zahay tsy manao va et vient am'le commande. Anankiray ohatry ity zany tonga de mahafotsy ny vatanao ray manontolo, mety tsy laninao akory. Ary ny la patronat tsisy an'izany hoe lany iny de lasa mainty, non. Zay no mahatonga ny patronat hoe gamme efa manana an'iny ahako a, iny produit anakiefatra iny a, mitazona an'izay zavatra. Pardon, mitazona an'izay rehetrarehetra fanontanianao zay, miaro ny hoditrao tsy ho simba, miaro ny tarehanao tsy ho mena, miaro ny vatanao be da be. Azonareo zay, satria ina ny antony? Za Black Nadia, témoignage zay mahatonga Black Nadia miteny hoe makanesa any an-trano, afaka mividy any an-trano ianao. Ny antony apetrako aminao ny fatokisana mankaty an-tranoko, satria patronko anie ianao e, namako anie ianao e, avako anie ianao e. Matoa izarako an'ity de tiako fantatrao fotsiny hoe fa milama caméra manerana ny tanàna, de miditra fotsiny ianao sady mahita anay ianao, mba mahita misy anay ianao, no mivantana mihitsy ianao mandray ny entanao. Zay de ny fampiasana anazy. Hitanao ty crème ty, mandro anao aloha voalohany indrindra amin'ity savony ty. Avy mandro amin'ity savony ty ianao, matetika ny tena tsara rehefa manao crème, tsy le tonga de maina be fa somary mbola mitsitsitra kely, mbola mandomando afafy iny. Mandeha ty, mandeha de nefa ty zao mandeha, mandeha io fa mandeha mihitsy io film io ka, mandeha mihitsy izy io. De avy eo amizay osoranao ty zavatry ty, osorana amin'ny vatana rehetrarehetra. Amin'ny voalohany zany izy tena ataonao mahazoazo ohatrany ataony Black Nadia zao. De Black Nadia efa miconseil foana hoe aza mampiasa produit amin'ny andro atoandro. Raha ohatra zany ianao amin'ny andro atoandro manaova akanjo lavalava tanana manifinify fotsiny, takomy ao aloha ty mandra-pahazahoanao le couleur de peau. Trois fois par jour ianao manao an'izay, de manomboka me malemy, me malemy, me malemy le vatana, mbola tsy fotsy aloha, me momoka ozy ny fiteninay zay, me malemy, me malemy, me malemy le vatana. Avy eo amizay me miofaka tsy majinijinika amizay izy. Rehefa avy eo me miofaka tsy majinijinika, jereo nge ny tanako e, me miofaka tsy madinidinika amizay izy. De me miofaka tsy madinidinika amizay izy. Rehefa avy eo me miova, me miova, mbola tsy fotsy fa me miala, me miala, me miala le peau eo ambony. De tohizanao foana ny traitement nao, tohizanao foana manaonao bakiraro anao rehefa ao an-trano, manao lamba tsy voatery mafana be fa hoe somary manifinify rehefa ao an-trano. Deuxième étape amizay, manomboka me miofoka zay amizay ny vatanao, manome panda fotsifotsy madinidinika. De iny panda petany iny amizay me mandeha tsikelikely amizay iny, tsikelikely amizay iny. Dikan'izay zany rehefa mampiasa an'le tanana amizay ianao, de ity ny dikan'ity. Jerenareo ny tanako hoe ohatrany hoe tanana zaza tsy haiko na firy taona nga, tsy miketriketrina ny tanako, salama tsara ny tanako, tsy mainty be ny tanako. Ity zavatra ity no miaro an'iny ity. De ohatrany zaza zao nanositra teo de efa etsy aza isaky matsiarotsiaro eo foana aza, isaky matsiarotsiaro iny manome an'le pody be iny koa, anisany manome an'le tanana fotsifotsy be, tsy maintimainty be sady malandilandina. De ny savony moa zany iny le iandroanao isan'andro. 3 jours ianao milona ny vatanao, de 3 jours indray ianao de mikobana an'iny. Fa anome vidéo manokana mihitsy Black Nadia fanazavana an'izay ho anao zay intéressé moa zany. De midira alatsiny ho anao zay intéressé, midira MP zay le izy. Manala tasy io, manala pandy io, fa ny tiako tenena fotsiny hoe lasa mazavazava kokoa fotsiny ianao rehefa avy eo. Zay ny fandehany. Zay le izy, midira MP, de rapitso misy mamaly ny MP anareo, satria efa mirava dolo ny ankizy fa alina ny andro. Tena mba asiako resaka kely azafady ny mahakasika an'ity t-shirt ty. Be de be nareo no efa nanjifa. De be dia be ihany koa ny teny hoe: "Ah, Nadia, tara be livraison", sy ny ohatr'izao. Izy ty, tompoko, a t-shirtanay vokarinay ato amin'ny Black Nadia. De ny tiako tenenina hoe ho anareo zay manjifa zany, tsy dispo de suite fa mandefa commande ianao, de 3 jours après manao livraison zahay. Izy ty moa zany, re olona, tsy moramora manao an'ity asy ty, mila matanjatsaina be satria maro ny raha hita ato anatiny. Misy toute couleur izy io, misy toute taille. De ianao zany raha nao commande, manome moitié prix, de amy livraison moitié prix. Manome prix de gros izahay. Ho anao zay mbola hivarotra, manaova fotsiny taratasy amina, satria izy teneniko zay, misy ny atao hoe droit d'image. Averiko indray, misy madama namako raha mahita anay izy am'izao fotoana izao, mpivarotra ihany koa izy, tsy menatra mihitsy izy nanao copie. Aleoko raha mandinika olo-kafa mamadika ana tsy zay ianao. Namako io, mpivarotra be oririka ao mihitsy izy, fa marina rahetra kineny tsy maintsy mipotra foana, fa alamino e, alamino. Tsy tsara ny mangalatra fa alamino. Zay zany ny en directako anio, tsy fafako ny vidéo, alefasy ny MP na miantso mivantana, de alefasy ny commandinao, de raisinay somatsara ianao, fa tsy hamitaka anao ny produit ato amin'ny Blindé Beauty zay. Ara fa mankasitraka anao ny ainao anasy nanaraka anay, de merci beaucoup.